Ankafaliana indray no iarahanay aminareo ato anatin'ny zana-pandaharana Défi amin'izao fotoana izao. Dia mety ho gaga angamba nareo mahita hoe inona ary ity seza entiko ety an-tanako ity, fa miankina amin'ity ny défi antsika androany, izany hoe tsotra nefa mila hoe mampiasa coco kely angamba, izany hoe omena fe-potoana 15 segondra ny olona iray dia mipetraka eo anoloan'ity seza ity, dia tsy mihetsika ny tongotra fa ataony fotsiny izay fikafika rehetra hoe mipetraka ambonin'ny seza izy nefa tsy mihetsika ny tongotra. Arahantsika avy hatrany ary izay défi izay. Ie, araka ny efa voalaza teo moa izany dia ny défi antsika hoe mipetraka ambonin'ilay seza izay tsy amerimberiko intsony fa eo vonona sahady ny tovolahy ny hanao an'izay défi izay. Iza ny anaran'ny se azafady? I Tso. Tso hono izany ny hanao an'izay défi antsika izay anatin'ny fe-potoana 15 segondra no hanaovany an'izay. Raikitra avy hatrany ary. Top ary. Mipetraka eo ianao fa tsy mihetsika ny tongotrao fa mipetraka eo ambonin'ny seza io ianao. Anatin'ny 15 segondra mbola misy 5, 4, 3, 2, 1, hoe azony iny 5000 ariary. Ahoana fahitany se anazy teo? Tonga dia izay ve no hoe tao an-tsain'ny se? Na fa tsy hitako izay natao moa za tamin'ny voalohany fa hoe tsy nihetsika ny tongotra dia tsy maintsy ny tanana no nampiasaina moa zany. Tena mety ary tena maran-tsaina be se, fa mety vitsivitsy ny olona tahaka ny se na mety maromaro, tsy maninona koa nefa izany an. Eny asa dia misaotra hoe kokoa na kopa-tanana ho an'olona mpijerena ny tokantranontsika amin'izao fotoana izao manaraka ny défi eto amin'ny Jimmy. Coucou an'izay mahafantatra rehetrarehetra fotsiny dia izay. Misaotra anao ary e. Ty. Yo. Afaka mitsangana amin'izay ianao. Bye bye. Efa tazantsika ity ny seza. Iza ny anaran-dry akia? Cynthia. Cynthia hono izany araka hilalao antsika. Tonga dia vonona avy hatrany sa mbola misy eritreretina? Efa vonona. Efa vonona be ny tovovavy tairo ary e. Ndao ary ataontsika izay défi izay. Izay ny chrono-ntsika raikitra ary 15 secondes. Tsy mety fa tsy mihetsika ny tongotra mipetraka eo ambonin'ilay seza, tsy mety. Fa tsy maninona anefa izany fa ilay izy moa izany défi kilalao an, dia izay sa dia misy hafatra kely? Tsisy hafatra. Tsisy hafatra, tsy maninona izany e. Manaraka indray ary, veloma Cynthia. Ie, dia izy moa izany ny tovovavy manaraka ary tovovavy ihany koa no tena nazoto nandray anjara tato amin'ity défi ity an, iza anaran-dry azafady? Sombiniaina. Sombiniaina hono izany nanao an'izay défi izay, dia raha ny paozin'ny tovovavy aloha dia efa tena mavitrika sy vonona be izy an, ny handray ny 5000 ariary ihany koa raha toa ka maharesy izy an, ataontsika avy hatrany ary izay défi izay. Top ary. Mandeha ny chrono antsika an. Tsy mihetsika ny tongotra an. Izay tianao. Neuf, huit. Tsy mihetsika ny tongotra. Cinq, quatre. Tapitra ny chrono antsika. Tsy maninona akia izany fa izay maha défi anazy dia. Inona ary ny kopa-tanana na ankoatr'izay? Afaka manao coucou? Afaka manao coucou. Coucou an'izay mijery any an-trano any dia mahafinaritra be ilay kilalao. Manaraka misaotra anao. Ie, misaotra. Bye bye. Izay ihany izany ny défi antsika ao amin'ny anio. Ity le seza ity dia tao moa izany no hoe nahazo, atao ihany koa no tsy nahazo, toy ny mahazatra izay ihany koa no mahasedra azy hoe sedra somary mila mampiasa saina kely fotsiny angamba ny fahitako azy fa tsy maninona anefa izany fa amin'ny manaraka indray raha toa ka mifanena aminay nareo eny an-dalana dia aza adinoina mihitsy ny miantso anay hoe za koa hanao défi dia tsy maninona mihitsy fa miaraka eo foana isika ary vonona ihany koa izay ny handray anareo. Veloma!